fihavanana. Voilà. Tsy hoe hiaro ny Je suis vadiko d'accord aho avec fa toi. Tsy hoe izy hiaro ny afaka vadinao fa hitanareo zany izy any izy amin'ny calme anany be fa miteny tena sady malalaka zen le izy izy no a. tonga de hoe tout est Betsaka ny posé action hitanao a mihitsy izy hoe dans ary za no l'entrepreneuriat. sponsor voalohany Voilà, Fondation c'est lui Sodiac, le Sodiac sponsor zany manampy voalohany. azy a fa misy koa ireo Voilà. olona malala De tanana namana. nangataka Zay fanampiana no tamin'ny mikasika ny CNaPS satria ny CNaPS zany CNaPS a afaka manao manao fanampiana raha fangatahana izy de manana namaly ny association na CNaPS raha ohatra hoe miompy de zay le voninkazo sy izy mamboly ary hena. transparent en toute transparence ny Voilà, zavatra atao transparence rehetrarehetra. tout tout. Misy fa efa nanomboka Tena tao faritra be anahy anatin'ny mihitsy ny fiteny. 5 taona 6 taona Dimy zao efa taona nanondrana 6 taona. tany Russie. Tany Misy Russie. manondrana any Tsy Dubaï. spéculation daholo Misy le tsena maro spéculation. isan-karazany hatrany Voilà, atsy tsy Comore, manakana ny mpandraharahandraharaha izy. atsy Moroni plutôt. Moroni, oui. Misy toerana azo atao tsara no Voilà. midéveloppé azy. Fa Izy misy zany tena limite koa manentana le ny mpandraharaha marché malagasy tsy mba azo handraharaha ny ifanaparana. vanille Ka inona moa no idiran'ny sy ny monopole amin'izany? litchi, tsisy resaka Ny marché monopole. misy limite fa tsy Ouais, hoe marché limite le izy zany de manao monopole. rehefa feno ny limite de Ka feno. tsy hitako mihitsy fa lay olona no Je suis te d'accord. hiverina mafy ao anatin'ny any ivelany a Oui, olona madio dia ianao matoa afaka manana madio fananana madio. afaka. Ouais, tout madio. Tsisy Tsisy tsy fantany tsisy resaka intsony. volamena bois de Herintaona rose. taty aoriana Voilà. efa namaly ny Resaka spéculation, cour za koa d'appel mahita tany zany a Paris resy lahatra mihitsy fa fa spéculation daholo le izy a levena ny resaka fanendrikendrehana ny saisir ny tsy mba faly ny fananana malagasy hoe misy zay gasy mba hoe ny saisir mpandraharaha zay zany de a tsy faly ny malagasy tsy sasany. misy Tsisy tsy misy madiodio, ny tsy manao trafic ny izy. blanchiment Indrindra raha misy hevitra hevitra ilain'ny mahasoa ny filoha firenena ny aminy de surtout manome amin'ny resaka hevitra izy fa économique sanatria tsy izy tsy manome hevitra azy mi-influencer a ny fanapahan-kevitry ny anjara filoha. ny maka Juste na tsy hoe maka zay namany hevitra zay zay mety hoe mpikambanao raha fa tsy misy olona voatery hoe anontaniana izy no amiko mametraka an'ireny équipe an'ireny any amin'ny ministère olona sy hitany ihany oui na izaho olona mahita hitany ihany olona na koa izy satria mahita izaho eo olona amin'ny koa. sehatry ny Izy tsy fandraharahana ny eo amin'ny sehatry ny fandraharahana de de afaka afaka manome azy afaka a manome na azy izy manontany aty amiko na izy manontany aty amiko ka izy. inona moa maharatsy an'izany Tsisy maharatsy fa an'izany. tsy voatery ho Mahafinaritra tena mahafinaritra be anahy ny fiteny fa raha za raha za ozy izy indrino hoe ampirafesan'ny bandy ohatran'io a zany mihitsy ny manasa ny kilotin'le sipa ampirafesany anahako. Izy tena hoe posé ny zavatra rehetra, tsisy zavatra hoe mibilisatra fa tena hoe mipetrapetraka daholo ny fanazavana rehetrarehetra fa le olona koa ngeky iny ory hava-manana e, ory hava-manana. Za zany a makaleo anahy mahita le ory hava-manana isan'andro anao tsy afaka mba hoe manao zavatra vao manao zavatra kely ianao de lazaina fa nanao trafic. Ianao rehefa mba manao zavatra kely ianao de lazaina fa manao trafic, manao blanchiment d'argent, nanani nanana. Tena teneniko kosa aloha fa za tena d'accord mihitsiny a tsy mbola nahita bois de rose zany io. Volamena zany, allergique volamena reo fa acier inoxydable ny collier ampiasainy na ohatra hoe mba hoe plaqué. Fa le olona koa moa zany hoe tsy tia de to de manampy resaka mpanohitra resaka fankahalana fotsiny le izy.